Fiston, ça va toi? Ahoana? Sao amindreo vidio arendrina amindreo fa tsisy e. Vidianana arendrigny? Anao le rô tiako mividy arendrigny aminao fa ela lesy mibavarda loatra en classe ozy maîtresse nareo sady tsy mahay leçon, jerevo moyenne latsaka farany, ambany be mihitsy moyenne. Za tsika vidy bicyclette taminao reny tamy lasa fa alako anao tsy mety mahazo moyenne. Malaka premier la amin'ny hoavy na amin'ny examen ty de vidianako bicyclette. Mbola mibavarda azo amin'ny classe? Sariko efa mahay ka e. Efa mahay tsara anao zao? Vérifieko note-nao amin'ny semaine ambony. Alfaso dianao ko mahay. Les droits des enfants sont: j'ai le droit d'aller à l'école, j'ai le droit de manger, j'ai le droit de soigner, j'ai le droit d'avoir une famille, j'ai le droit d'avoir un vêtement, j'ai le droit de vivre dans un endroit agréable. Ah! Tena zany. Zay ka raha any classe ka. Aireo ndraiky droit. Les droits des enfants sont: j'ai le droit d'aller à l'école, j'ai le droit de soigner, j'ai le droit de manger, j'ai le droit d'avoir une famille, j'ai le droit à un endroit agréable, j'ai le droit d'avoir un vêtement. Ah, relahy ty mahay foagna e. Zao izy io, vidiko aminahy rendriny fa condition mila mahazo karaha mahazo rano sady vidianako arendriny lahy de vidianako bicyclette. Compris? Papa, magnino anareo bonne mama miady fo? Ah, tsy haiko tsy raha miady. Tsy marina zany. Magnino mama nivangonao ty afaka mitomagny? Ataonao karaha izy. Ataonao karaha Izy tamin'igny aby tsy niady zay fa raha misangisangy fogna be. Ah, zazo va izy koa raha. Anao tena ratsy igny amindray de tsy tadidina izy. Za aby tsy miteny ratsy. Tena mandeha midola aloha. Nda midola vetivety fogna. Ah. Tsy mety marigny miady atao hitan-jaza io e. Zao lasa miboraka secret jiaby. Za tamin'igny tafiteny ratsy regny nge Helena agny aby. Za tamin'igny tafambango tefaka ao. Regny nge Helena agny aby. Tsy tampianaragna anjare akagny raha karahan'igny. Ary mety avy amizay mahatonga ngiahy tsisy raha hay. Satria zay sy mamanazy matetiky mifamaly, miadiady. Za koa tafiteny ratsy. Donc tegna tsabara.